Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Arivà. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'Irina. No hanome aina ny tantara. Nandre ny feo sy nanatontosa ny Rfi. Andro faharoa. Eh ty, fa maninona koa ary ty moto ty no tsy mety velona? Hatrany tanàna e, nedala dia tena nilamina tsara. Ilay ramatoa nanontaniana teo koa lazainy hoe atsy aloha kely atsy misy mpanamboatra nefa ela ihany izay nanosehako an'ity izay fa hum tsy mbola nahita mihitsy aho. Aiza ko izay anontaniana dia atsy aloha kely atsy, atsy aloha kely atsy. Iary a! Andeha hiantsena aloha fa inona ny atao laoka? Maninona hozy ndry? Hum, ajanony aloha ity kapokapoka be an-dry ity ka! Aiza moa no re-ndry izay lazaiko? Sady izay tena velesin-dry amin'ny herin-dry manontolo mihitsy ilay zavatra iny. Marina hoe tsy ho vaky eo ny hiafarany. Ka raha tsy atao an'izao ange ity dia tsy miala mihitsy kia. Sady mandany fotoana be nefa jereo ireto mbola asa ho ataoko. Sa ndry hanampy ahy? Non, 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 non. Tena ialako tsiny ramatoa kely ihany fa tsy hanimba ny tanako amin'io aho a. Tanana natao handray taratasy stylo ny ahy ity fa tsy clé sy menaka. Fa ela anefa vao mivadika vola an. Mandeha miantsena ry princesse ô. Taraiky eo ny sakafo atoandrontsika. Ka inona ary ny atao laoka e? Hum. Ka izay hitan-dry fa mety ihany aloha atao fa tena tsy haiko e. Izay misy eo dia tiako daholo. Eny ary ko, lasa aloha aho. Fa mba tanàna inona koa ary itony? Aiza ve rangahy ka efa firy kilometatra nandehanana ity tsy mahita na dia biloka anankiray aza? Mitady labera glace indray dia tsy misy jiro koa ny aty. Tena misy lehilahy manosika moto itsy aloha itsy. Mety mitady garage angamba izy ity ka. Aleo anatonana dia asaina mankao amin'ny Alpha toa mbola mitady an'itsy any aloha any izy izany. Azafady anie ramose e. Mitady mécanicien angamba ianao e. Fa raha izao fahitanao ny paoziko izao ve dia mety hoe mpanjaitra kiraro angaha no tadiaviko? Mba azo vava koa izany raha olona ka. Nefa mba lehilahy ihany. Aa ka! Tsy izany mantsy fa raha mécanicien no tadiavinao dia tsy any ny lalana fa mivily etsy dia ireo misy moto maromaro mijanona eo dia ao. Misaotra e! Mbola heverina eny indray izany ko. Ary toetran'izay olona re izany ka. Ela ny ela fa nahita an'ity garage ity ihany marina. Ah, tena betsaka izany moto eto izany. Marina tsy ho fina vao ho anjarako. Tena tsy misy fika izany fa aleo rangahy ampiasaina ny vola. Ah, iza ilay mpanamboatra moto azafady e? Hatray le ty e. Lôlôzan'ireto tanavy ireto mivandravandra fotsiny. Za ilay mpamboatra moto e. Ary iza ilay mivazavaza mitady? Ianao ve? Ndreky ako. Azafady e. Tena sûr ve fa ianao aloha e? Aa, raha mirebireby fotsiny ianao dia afaka mandeha azafady an. Tsy manam-potoana holaniana aminao eto aho. Na izaho koa azako. Aa, clé re ampindramo ahy dia aleo izaho ihany no hanamboatra ny moto-ko e. Hum, izay mety aminao ihany io ka. Misy hofany kosa anefa ny clé-ako an. Tsy goara aza izany e. Ok, alaivo tsara izay ilainao e. Dia rehefa vita izay ilainao dia mamboatra amin'ny prix avy eo. Miandry ilay bougie hovidianao aho sisa Monsieur Raleva dia velona ny moto anao ah. Iary ah! Hum! Fa nga tsy namboarin-dry moto an'io lehilahy io ki? Ah ka izy ihany hono akia nandeha hamboatra ny moto-ny ah. Tsy matoky ny fahaizako angamba izy. Tsy mahagaga ahy. Lehilahy miavombelona ohatran'ireny ireny. Angaha fantatry ndry io akia? Ka tamin'izaho tany an-tsena teo dia hitako io. Hey! Dia mba nanontaniako akia izy satria saika mbola hanitsy be tany aloha tany aho. Dia natoroko naka aty fa niavonavona sy be vava be ohatran'ireny ireny. Izany an! Ary aleo kely hanaovako azy ahitako an'izany vava be an'izany. Mandana aloha ndry miakatra dia karakarao ny sakafontsika e. Eh, azafady anie madama e. Ahoana? Misy tsy hainao angaha ilay izy sa handoa vola amin'izay? Be vava koa rangahy ity sipa ity ka tsy mampite hila vonjy mihitsy. Nefa tsy afa-manoatra ialahy ry Ranto a. Ah, tsy izany hoa fa saika mba hiteny fotsiny aho hoe mba afaka jerenao kely vetivety ve ilay moto fa tena tsy mety velona mihitsy nefa efa mba nijereko teo ihany. Hum, tena miala tsiny ramose a. Tsy afaka hijery ny moto anao mihitsy aho aloha. Efa misy filaharana ny fanamboarana eto an. Mila miandry ianao raha tianao ho vita ny moto anao. Aiza koa rangahy dia zavatra kely tsisy dikany io ve dia hilaharako eto ah! Zany ve tsy ho raha afaka pitsy vao atoroko? Zavatra kely tsy misy dikany fa tsy hainao ange ilay izy e! Noho izany dia tsy maintsy miandry ianao. Afaka jerenao fotsiny anie hoa e! Za ihany no manao azy avy eo. Ka efa lazaiko anao teo hoe tsy afaka manao an'izany aho. Mila milahatra ianao. Tsy haiko hoe azonao ve izany sa tsy azo. Henoinareo rehetra ah! Omeko 5000 avy izay tompon'ny moto rehetra eto anoloako eto raha mamela ahy hanamboatra ny moto-ako izao dia izao. Ah, Siao e! Ka na omena 100 avy aza ireo an, dia izay rehetra hanamboatra moto eto amin'ny garage-ko an, dia mila manaraka ny lamina apetrako. Mazava ve izay an? Aza miseho amin'ilay rangaha. Aiza koa moa no ahalalako raha hainao io na tsia e? Amin'ilay sarany anà ny moto io tsinona. Sady tsy ianao irery akory anie no afaka manamboatra an'io eto e! Tena marina mihitsy izany ianao izany ka! Tonga dia ndana mandeha any an-kafa e! Ha! Lasa koa rangaha! Tena marary ahy e. Atolotry ny Haza Group antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23 ary 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana, 180 000 ariary. Ny toerana, ao amin'ny cafetaria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zahay ah! Bonjour! Hevitra tsotrako amin'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, Mvola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao. Tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao. Isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, 807 ho an'ny Mvola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa. Hiaro ny volanao. Mety efa ry zalahy angamba letsy izany any am-bavahady any izany e. Mandàna dia tairo haingana ry leroa ny hanao ny déchargement haingana fa harena ihany ny andro. Efa tena taraiky be tsika a. Ok efa. Ah! Tonga ihany le ty. Tena valaka be aho zany. Tena taraiky be mihitsy nareo izany a. Fa nisy olana angaha? Tena grave be ny tamiko. Hay tonga lisany. Tena taraiky be a. Fa inona ny blème? Tena henjana hoa. Fa ahoana lty? Ampanina tany Ankodahoda tany koa ity camion ity. Hum. Dia vao nanafarana mécanicienne tany amin'ilay toerana niaingàna. Maninona? Dia misy mahafantatra ankoatra ny lisany izany ny entana tao? Aa, aza matahotra an'izany lahy fa tsy nisy an'izany e. Nanamboatra an'io fotsiny no nataony dia niala izy avy eo. Hay ve? Hum. Ary nanao ahoana ny moto lahy? Najanona any ve? Eh, rahampitso angamba vao hiverenako any fa hi-pointe kely any am-piasana aloha androany. Ok ary e! Andraso amin'ny birao ao dia antsoiko lahy rehefa hody. Hum, tsy ho intsony angamba ka. Hatory kely fotsiny angamba dia avy eo tonga dia any am-piasana. Ee, izay ataon'lahy ihany io e! Haingana ry zalahy fa hazava ihany ny andro a! Batabatao malaky fa maika tsika e! Ohatra e! Fa toa taitra sahady koa ity ndry. Fa taitra sahady ahoana e? Efa maraina ange izao e! Za rehefa indroa namono ny réveil tamin'ny telefaonina ndriko. Taovy matotra koa kia. Efa tsy amin'ny efatra sy sasany intsony izany izao ve? Efa amin'ny fito sasany indray izao ry mpanjaka keliko a! Ary mifohaza amin'izay teo dia ireto ny sakafo maraina fa tsy. Ary fa maninona moa izany ry no nanao réveil tamin'ny efatra sasany e? Ka nieritreritra aho hoe mety efa ala be ndry vao tonga le omaly iny dia mba za no hifoha maraina hanao sakafo. Kay ndry aza ity efa tafafoha alohako. Nefa ny nahatongavan-dry tamin'ny alina aza tsy reko intsony. Ka vao tamin'ny maraina teo aho vao tonga ka. Tamin'ny telo tany ho any angamba iny. Hum. Dia tsy natory intsony koa aho fa naleoko tonga dia niasa e. Dia avy eo nanamboatra ny sakafontsika. Hum. Tena azafady ary a. Lasa miafy be ndry noho ny amiko. Hum. Io indray mialy a. Efa hoe tsy miafy izany aho a. Na zoky iza na zoky iza no teo amin'ny toerako a. Dia tsy maintsy nanao tamin-jandriny an'izao nataoko izao daholo. Any a! Sady za koa anie izao no sady solon'i dada no solon'i neny ho an-dry e! Tsy maintsy miezaka aho. Ny tokony hataon-dry izao dia mianatra mafy aho mba ho reharehako. Azon-dry izany? Hum. Asa manandry fa tena hiezaka mba ho reharehan-dry. Dia ho reharehan'i dada sy neny koa. Io indray izao ilay be ranomaso an! Olona efa hanana kara-panondro ve kendry dia mbola be ranomaso foana? Avia haingana aty ny zandrikeliko fa tsy. Eo, avia dia safosafon'ny zoky haingana. Shii! Ko raha tsy zazakely koa aho amin-dreko. Fa sipa be ranomaso fotsiny eo. Hum ka! Andeha raha nanianana ohatran'izany dry. Ao ary e! Fa izao marina akia. Hum. Hatory kely mihitsy aloha ka. Eny akia, matoria ary aloha e. Za andeha hanasa ny lambantsika roa aloha. Zay fa lasa ah. Ok mazotoa ndry. Oay, adinoko ao an-trano ny findaiko. An, aleo aloha alaina mba hihainohainoan'ireo mpanasana lamba ka. Otry, ary mitomany anie i Ary izany e. Fa misy inona ary? Aleo mivoaka ka. Atolotry ny Haza Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00. 0 33 65 740 00 Eh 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 eh! Mivarotra appareil diaby ihany koa zay ah! Madame, fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma Amin'Irina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.